Ny mety ho toetry ny andro an-dranomasina ny sabotsy 4 desambra 2021 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady 5 desambra 2021 amin'ny ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko, arahin'ny orana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra, ary onja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1,3 ka hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, arahin'ny orana indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ary rivotra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adim-panondrana hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 4.6 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Mety harahan'orana tandrifindrahona malefaka any avaratr'i Mananjary. Avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1 ka hatramin'ny 1,6 metatra, hahatratra 2 metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hananika 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny Taolagnaro ny alina. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, manodidina ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny fitsofoky ny rivotra, ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony na adim-panonja ny ranomasina, hahavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana fitsofoky ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avaratra andrefana ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho tony amin'ny ankapobeny ranomasina, hahavon'ny onja, latsaky ny 4,7 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Nosy Be. Hiovaova kosa any an-kafa ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja ny ranomasina, hahavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra.